Fa mifantoka tanteraka ao anatin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay no laharam-pahamehan'ny vondrona politika Les As amin'izao fotoana izao. Mbola eo am-pandiniana izay kandida, heveriny fa ampandresin'ny kandida any kosa moa ity antoko politika ity. Lova Ramanantsoa. Izay kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena afaka ampandresin'ny kandida ny vondrona politika Les As. Io ny kandida filoham-pirenena ho tohanan'ity vondrona politika ity araka ny nambarany filoha nasionaliny Andriamatovo Naidy Jean Gene io maranio. Raha tafaresaka tamin'ny mpanao gazety izy tetsy amin'ny Hôtel Colbert etsy tanina renina. Ny fifidianana parlementaire, ny fananganana vondrona parlementaire ary ny azona ny maronisa eo anivon'ny parlementa, io tokoa ny laharam-pahamehana ho an'ny vondrona politika Les As. Amin'ny Les As zany a tsy mahamainga anay loatra ny anao fanambarana manohana andrakoto manohana andrabe, nefa tsy lavinay ny fitohiza ny négociation zay ataon'ny olona aminay na iza izy na iza izy, ka reisiany fiara-miasa zay kosa dia manana ny indépendancenay, satria sarotra ihany hoe anao mitinina miaraka de aveo nefa isy kandida hoe ty kandida n'le député, ty kandida n'le kandida présidentiel, deo zay manana. Ka anay zany a raha isy ny fanapaha-kevitra anao anandrakotona arabe dia apetrakinay ny indépendancenay, fahaleovantenanay, fa anao sady andeha amoana an'le kandida zay présidentiel zay mifanaraka aminay, sady manoana ny kandida anay député. Raha olona mifanaraka aminay am'izay dia d'accord zay. Ny aiky nandritry ny fotoana Andriamatovo Naidy Jean Gene fa tsy ampy ny enti manana nentina anao fambelezan-kevitra nandritra ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany, ka distrika misy 20 amin'ireo 70 fotsiny no voatety ny ary nahazoany hiroa isanjato. Fotoana ihany koa nahafahany nilaza fa ho hotoriany ilay mpanao gazety vahiny nanendrikendrika ny zanany sy ny fanasoketana ny tenany amin'ny maha-mpanao politika azy. Nambarany ihany koa fa mitady hivadika resaka politika ilay raharaha 50 miliara ao amin'ny tahirim-bola mpanjakana.